Voalohany indrindra faly miarahaba ny vahoaka rehetra eto aty tampon-tanàna Mahajanga ary eto koa sahady ankasitrahako manokana ny mpianatra université ny Mahajanga, ireo rahalahy zandry tamin'ny hetsika izay natao omaly satria tena hita tokoa fa fitakiana ny natao ary mankasitraka anareo zandry, mankasitraka anareo rahalahy tamin'ireny fihetsika izay azo tenenina hoe pacifique ary hita fa tsisy ny bavure satria mahatsapa tena hoe mitaky ny marary fa tsy nanao ohatran'ny sasany izay mpandroba izay nisy tamin'ny zoma lasa teo. Eto koa dia mitodika ho antsika rehetra rehetra izay miezaka manao incitation à la haine izay tena hita fa tsy ampitanana tanteraka ny incitation à la haine izay ataon'ny sasany. Ny tenanay ato amin'ny TVHFB dia mazava ny teny filamatra izay napetraka hoe tanora vonona hampandroso faritra Boeny. Anisan'ny fampandrosoana izany ny fandriampahalemana ary tsy midika hoe ny mpitandro filaminana tsy mahavita ny asany, sanatriavina izany. Mpitandro filaminana natao handriampahalemana izany, efa mazava ho azy izany, izany ny asany. Fa mazava kosa ireo matetika miteny ampianareo vahoaka fa tsy vitanay irery. Adidiko, adidinao, adidintsika jiaby izany manampy ny mpitandro filaminana amin'ny resaka fandriampahalemana izany. Raha hitodika ny resaka fandriampahalemana foana no resahana, aza adino fa misy an'izay sécurité privée ato amin'ny TVHFB izay iharantsika mahalala fa maro magasin eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga izay embenany izany sécurité TVHFB izany. Fotoana ohatran'ireny na fotoana satria efa isan'andro foana izy io fa tsy hoe fotoana ohatran'ireny foana ny TVHFB tsy maintsy mijoro miaro ny fananan'ireny client-ny tsirairay avy. Ankoatran'izay koa adidiko izany, adidinao, adidintsika jiaby miaro ny vahoaka sy ny fananany satria mazava koa aza adino fa anatin'ny lalàna misy ny atao hoe raha ohatra ka hoe ny anao manana moyen ny ahafahanao miaro olona kanefa anao tsy manatanteraka afaka enjehin'ny lalàna koa ianao. Eto dia mitodika satria minia ny sasany mi-crier, création la haine satria jerevana alaina ny sary apetraka anatin'ny fiche ny antoko hafa, antoko tgv ohatra na antoko ny anona dia manao incitation à la haine. Tiako hazavaina amin'ny vahoaka eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga, ny tenako manokana sy ny ekipako rehetra ao amin'ny TVHFB, tsy niditra anatin'ny resaka politiquement nidiranay anatin'ity resaka nandalo teto an-tampon-tanàna Mahajanga. Tsy eto tsy misolelaka na mahay lela araka ny fitenin'ny sasany hoe efa mivadika lela, tsy famadihana lela. Ny adala tompoko a, mifandray amin'ny mpanao politique rehetra eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Mbola tsisy mpanao politique tonga tamin'ny varavaran'ny biraoko a, tsy niresiko. Ny adala ary fa matetika no miteny hoe ny fampandrosoana eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga tsy resaka fahaizana no tsy ampy fa ny fiarahamonina no potika. Porofon'izany ny zavatra nandalo teo. Ny antsika raha mahay ny fiarahamonina tsy tokony misy ny fanapotehana ohatran'ireny. Mitsangana zahay hoe tsy maneky ny fandrobana. Tsy maneky ny fandrobana. N'inon'inona ny fanakianana ataonareo apodiko foana. N'inona n'inona, n'inona n'inona ny fanaratsiana ataonareo tsy hiembotra ny tenanay hoe tsy maneky ny fandrobana eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Ny tolona ekena. Marary antsika marina ny rano, marary antsika ny jiro tsisy, tsy azo lavina zany. Fa kosa ny fandrobana tsy ekenay hatramin'ny farany. N'inon'inona ny fanakianana, n'inona n'inona création, ny système ataonareo hoe hoe manao incitation à la haine zay ataonareo, tsy maninona ataonareo, tsy maninona, resiko am-pitiavana zany. Misaotra anareo ireny fa kosa tsy hiembotra ary noteneniko anareo vahoaka etsy tsy hoe mahay lela na mahay miresaka fa sokafy ny masonareo, jerevo-tika tsara hoe iza no nandroba. Ny antsika vahoaka maro tamintsika sur terrain. Nahita hoe iza ny mpandroba. Misy amin'ireo efa voasambotra ny mpitandro filaminana. Mbola mandeha ny fanadihadiana. Maro ny video misy amin'olo ireny. Hita zany. Misy ny toerana fiasana rehetra izay hoe misy camera de surveillance. Hita daholo zany. Fa ny zavatra mampalahelo ny fandinihiko anazy mety diso ny teniko an! Fa mandiniha tsara. Fa ndreo anatin'ny compte page zay manao compte fake retraretra reo an! Mahasahy mijoro ary mahasahy miteny fa reo no ambadika ny fandrobana. Satria reo miteny amintsika vahoaka hoe. Ndreo ry adala ny ambadika ny fandrobana kanefa reo tsy masahy mamoaka vatana. Reo miteny hoe zay ny ambadika an'io. Anareo vahoaka marina hitanay toerana zay nandalovanay inona ny ezaka zay nataonay. Averinako tsy hoe mpitandro filaminana tsy mahavita ny asany. Nahavita ny ezaka fa za koa manana adidy amin'ny client-ko. Za manana adidy amin'ny tanànantsika aty. Ianao koa manana adidy amin'ity tanànantsika ity. Zay a tsy atao hoe fampangina zaza hoe ho tenenina zay hoe atao hoe incitation à la haine de hoe hiembotra. Zahay tsy hiembotra, tsy maneky ny fandrobana ny fananan'ny namana sy ny fananam-bahoaka. Fa zay kosa tsy misakana ny tolona zay atao. Fa mba atao tolona pacifique. Eto no derako manokana le noteneniko teo ny mpianatra omaly. Matoa anao manao manifeste anao a, efa bien préparé a, tokony misy balisage, misy manaraka hoe mba hijery iza ny mpandroba. Zany zavatra tokony hataontsika anie zany e. Fa aza atao hoe le zavatra vita de mitsakaraka hoe iza no hamena tsiny. Za eto mbola tsy hanome tsiny hoe iza ny ambadika ny fandrobana fa ny marina io tsy maintsy hivoaka. Fa isaorako anareo compte fake rehetra rehetra reo a. Ankasitrahako zany. Incitation laina zay ataonareo tsy hampihemotra anakay amin'ny fiarovako ny tanana iombonana. Tsy vao sambany androany ijoroako hoe miteny hoe zaho akaiky ny vahoaka ho mandrakizay. Efa mpiteny an'izany mbenimbeny foana matetika averinako anatin'ny page-nay hoe zaho efa voahozona hanompo vahoaka ary zaho tsy maintsy anatin'ny vahoaka hatramin'ny farany. N'inona ny zavatra miseho, n'inona ny fanaratsiana, n'inona ny fanenjehana fa zaho tsy haneky ny fandrobana, zaho tsy maintsy hiaro ny vahoaka amin'izay kely vitako. Raha mbola manana ny hery ho akaiky ny vahoaka dia zaho ho akaikinareo vahoaka ho mandrakizay. Zay ny hafatra apetrakako zay. Aza alaina ny sariko ataonao am page ary créer-nao zany hoe incitation à la haine à gauche droite non c'est pas comme ça. Mba mijoroa mba matsahia miteny e. Vakina fotsiny hoe tsy fitiavana tsy fitiavana kitsirano fotsiny e. Ahoana ny ataoko hoe hijery olona mandroba fotsiny dia hijery ohatran'ireo? Tsy zakako. Zany le toetrako. Satria zaho efa natao hoe zaho efa vonona hiaro ny vahoaka hatramin'ny farany. Ny fampandrosoana raha tsisy ny fandriampahalemana tsisy ny fampandrosoana. Hoy zantsika hoe hay ny mpandroba reny. Maro tamintsika sur terrain misy photo misy sary. Ary isaorana mpitandro filaminana amin'izao fotoana efa mandeha maro ny fisamborana efa natao ary mbola maro izay mbola ho atao. Samby ho tahin'Andriamanitra antsika, samby ho hitantsika ny marina. Raha zaho na reo mpanao compte fake reo. Iantsika vahoaka mahay hoe iza ny nandroba. Iza ny ambadika mpandroba mbola hiboaka foana ny marina. Nenay dia mipetraka foana hoe azafady masahia mijoro mamoaka ny marina. Aza mifify ambadika ny compte fake manao incitation à la haine foana. Fa tsy jamba ny vahoaka. Tsy jamba ny vahoaka ary ho hita ny marina. Za fa tsy tianareo? I tsy maninona fa za kosa tsy haneky ny fandrobana ny tanànantsika fa za maneky ny tolona ze atao atao tsy maninona. Zay tsy miditra amizany satria marary antsika zotsika mitaraina fa ny fandrobana kosa ok zay ok zay ok zay zay tsy haneky hatram farany n'inona ny fanaratsiana ataonareo ata zaho voninareo araka ny teninareo tsy maninona fa za tsy haneky ny fandrobana ny tanànatsika tsy maneky ny fandrobana ny fananan'ny namana adidiko miaro ny client-ko adidiko miaro ny vahoaka namako adidiko miaro ny tanàna iombonana. Zay ngamba ny hafatra avy aminakay, maheza misy jery atsika vahoaka, maheza mijery, maheza miheno, maheza mangala ondraha. Fa aza mety ataon'olo fitaovana pour incitation à la haine. Makasitraka, makatelina, samby ho tena.